Akafaliana trany no tsidiananao atokantrano amty alady faharoan'ny volana jiona sy 2010 ity manaraka ny televiziona malagasy ato anatin'ny metotetry andro. Raha mikasika ny mandrafitra ny metotetry ny andro sika dia somary nahazovana ny alizera ho an'ny roa andro avy, izany hoe somary hidina ny maripana amin'ny ankapobeny indrindra mofa ho an'ny faritra ampovoan'ny tany. Mikasika ny an'Andriamasina kosa dia somary maherihery ny an'Andriamasina amin'ny ilana atsinanan'ny nosy iny sy atsimo atsinanan'ny nosy iny. Tokony hitandrina araka izany ny mpampiasan-dranomasina sy ny mpampiasan-dranomasina sy ny mpanjono rehetrarehetra. Mikasika ny toetrandrotsika ho an'ny rapitso maraina ary dia somary anorana avokoa ny ilana atsinanan'ny nosy manontolo iny, toraka izany ihany koa ny ilana atsinanan'ny faritra ampovoan'ny tany. Ho an'Analamanga kosa dia somary anjombona ny andro izay mety arahany herika eny antsefatsefany eny. Ilana andrefana manontolo kosa dia somary ahitana zavitany ny voamaraina raha toka maina tanteraka any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia mbola mitoetra trano ny orana malefaka raha ho an'ny Antalaha, Analanjirofo, ny faritra Atsinanana, Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny ilana atsinanan'ny faritra ampovoan'ny tany. Somary ahitana orana malefaka kosa ny faritra Menabe, ny tapany avaratry ny faritra Atsimo andrefana ary ny ilany andrefan'ny faritra Bongolava. Dia toraka izany ihany koa mbola hisy orana tandrifin-drahona amin'iny Analalava sy Ambilombe iny andrahona ny andro raha ho an'ny faritra Sava raha toka maina any amin'ny faritra sisa. Ny maripana voavinavina ho an'ny ambany indrindra dia manodidina ny 10 degré celsius vakina karatra, 10 ka hatramin'ny 14 raha ho an'ny faritra ampovoan'ny tany ary 20 ka hatramin'ny 20 kosa any amin'ny morontsiraka. Ny maripana ambony indrindra dia 3 degré celsius Antsohihy, manodidina ny 220 ny ambony indrindra raha ho an'ny faritra ampovoan'ny tany ary 420 ka hatramin'ny 20 kosa any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha mikasahana amin'ireo tanan-dehibe ivelan'ny Madagasikara ianao dia ahitana orana tandrifin-drahona avokoa i Bangkok, Nairobi ary Paris, somary fandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'ny Milan. Ny balika tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'ny Johannesburg. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina ny Madagasikara indray dia ahitana orana tandrifin-drahona i Maurice sy Seychelles, ny balika tanteraka amin'ny masoandro raha ho an'ny La Réunion sy Comores. Dia izay indray no masakazona totranao tamin'ity anio ity fa manasisanao ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko.